Vavaka isika tompoko, ry Jesosy Kristy tomponay io, misaotra anao izahay vao omenao ity fotoana ity, ahazoanay mihaino ny teninao. Mangataka aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo izay rainay io, mba handrano ny fananao masina, ahazoanay mihaino tsara sy makatò ny teninao izay ampianarina eto. Dia mamindra fo aminay ka mamelany elokay. Amin'ny anaran'i Jesosy zoky ihany koa no angatahnay eo ndreto sekolady maro reto, mba ho sekoly alahady endry maontina ary mihaino tsara ny teninao, ahita fifaliana amin'ny fanarana anao Jesosy. Voninahitra ho rery ihany no angatahnay izany. Amen. Ry sekoly alahady malala, dia faly miarahaba anareo rehetra indray izay manatrika izao fampianarana izao, ary miarahaba ihany koa mahatratra ity isan-taona izay ankalazany ny toby lehibe ankary malaza fanao isan-taona ity. Dia mirary soa ny fitahian'i Jesosy eo amintsika tsirairay avy. Ny anjarateny ianarantsika eto anio dia mifandray akaiky amin'ny fanevan'ity fivoriam-ben'ny toby lehibe ankary malaza amin'ity taona 2020 ity, satria raha somary averina kely ny fanevan'izao fivoriana izao dia arak'izay voasoratra ao amin'ny Apokalipsy toko fahatelo ny andininy fahadimy manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, izay maharesy dia tafy lamba fotsy tahaka ireo koa, ary tsy hamono ny anarany eo amin'ny boky ny fiainana tokoa aho. Noho izany ny anjara izay anjarantsika sekoly alahady anio dia nampitondraina ny lohateny hoe sekoly alahady manoatra noho ny mpandresy. Sekoly alahady manoatra noho ny mpandresy. Izany moa dia nalaina tao amin'ny bokin'ny Romanina, epistilan'ny Romanina toko fahavalo dinindiny fahafito amin'ny telopolo. Dia ngeo voakitsika kely izany.
Romana toko fahavalo ny andiny fahafito amby telopolo manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, kanefa amin'izany rehetra izany dia manohatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiantsika. Amen. Sekoly alahady manohatra noho ny mpandresy. Andeha nge verisika indray ny lohateny anjarantsika ianarana etoanio miaraka mamerintsika. Sekoly alahady manohatra noho ny mpandresy. Misaotra anareo ry sekoly alahady. Sekoly alahady manohatra noho ny mpandresy. Izany tokoa no hampianarana antsika eto. Zavatra telo no hampitahantsika amin'izany fampianarana izany. Ny voalohany dia ianarantsika ny amin'ny atao hoe inona moa no atao hoe sekoly alahady. Ny faharoa dia hojeresika indray ny amin'ny ady atrehin'ny sekoly alahady. Ary fahatelo dia horesasika amin'izay ny fandreseny sekoly alahady. Averiko indray zavatra telo no ianarantsika eto miainga avy amin'ny hoe sekoly alahady manoatra ny mpandresy voalaza teo. Ny voalohany dia ny amin'ny atao hoe sekoly alahady, ny faharoa dia ny ady atrehin'ny sekoly alahady, ary ny fahatelo dia ny fandreseny sekoly alahady. Zavatra firy hoe ny ianarantsika? Misaotra anareo. Zavatra telo no hampitaina amintsika amin'ny alalan'ny fampianarana eto. Dia miaraka tonoantsika indray, voalohany ny amin'ny atao hoe sekoly alahady, faharoa ny ady atrehin'ny sekoly alahady, ary fahatelo ny fandreseny sekoly alahady. Andeha ro zeresika sirairay ireo zavatra ianarana ireo. Voalohany ny amin'ny atao hoe sekoly alahady, ny amin'ny atao hoe sekoly alahady. Ry sekoly alahady malala, tia anontany anareo a, velona ve Jesosy sa maty? Misaotra anareo, velona izy. Ary any an-danitra ve izy sa any am-pasana? Any an-danitra. Any an-danitra sady etiko izy fa tsy any am-pasana. Etiko izy manatrika asika eto fa tsy any am-pasana intsony izy fa efa nitsangana tamin'ny maty. Aiza izany Jesosy amin'izao fotoana izao hoe? Misaotra anareo, eto voasika Jesosy. Eto voasika tokoa izy rankizy miaraka amintsika izy amin'izao fotoana izao ry sekoly alahady malala. Rehefa nitsangana tamin'ny maty matsy Jesosy ry sekoly alahady, dia nandidiny mpianana izy ka nanao hoe komandehana ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Manao batisa azo amin'ny anaran'ny raisiny zanaka ry fanahymasina sady mampianatra azy hitandrina zay resany diako anareo arak'izay voasoratra ao Matio toko fahavalo amby roapolo ny andiny fahasivy ambin'ny folo ka hatramin'ny andiny faharoapolo. Ny firenena rehetra ry sekoly alahady malala no lazain' Jesosy eto hoe hatao mpianatra. Hatao mpianatra i Jesosy ny firenena rehetra. Amin'izany dia mazava fa ny olombelona rehetra dia ny ankizy, ny tanora, ny olondehibe no hatao mpianatra i Jesosy. Iza siza hoe averintsika miaraka, ny ankizy, ny tanora ary ny olombelona rehetra, ny olondehibe zany io no hatao mpianatra i Jesosy. Ka dia mazava zany fa samy mandray anjara amin'ity fampianarana ity, na ny ankizy, na ny tanora, na ny olondehibe. Izany tokoa hampianarana ny didin'i Jesosy ny olona rehetra. Ny fitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao ao amin'i Jesosy sy ny tokony hifankatiavantsika, izany no hampianarana amin'izany sekoly alahady izany. Aona moa voalaza amin'izao natoko fahatelo andinin'ny faina ambin'ny folo arahantsika rehetra mamerina ny anaran'i Jesosy, fa toy izao nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanany lahytokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fa hanana ny fiainana mandrakizay. Averinareo miaraka hoe, fa toy izao nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanany lahytokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fa hanana ny fiainana mandrakizay. Ao dia ataontsika sianjery indray ty zavatra anankiray manaraka ity ao amin'ny Jaona toko fahatelo ambin'ny folo ny andinin'ny fefatra amin'ny telopolo sy ny andinin'ny fahadimy amin'ny telopolo. Jaona toko fahatelo ambin'ny folo andinin'ny fefatra amin'ny telopolo sy ny andinin'ny fahadimy amin'ny telopolo dia hoy Jesosy, didy vaovao nomeko anareo dia ny mba hifankatiavanareo. Eny aoka tahaka ny nitiavako anareo no mba hifankatiavanareo kosa.
Aversika miaraka ary amin'ny anaran'i Jesosy, Jaona toko fahatelo ambin'ny folo, andiny fefatra amin'ny telopolo ka hatramin'ny fahadimy amin'ny telopolo, manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, dito vaovao nomeko anareo, dia mba hifankatiavana anareo. Eny aoka tahaka ny tiavako anareo mba hifankatiavana anareo kosa. Amen. Amin'izany dia hitantsika fa hampianarina ao amin'ny sekoly alahady dia ny ankizy, ny tanora, ny olon-dehibe, ny amin'ny fitiavan'Andriamanitra sy ny fankatiavantsika na ny fitiavanamana. Miorina amin'ny fahaveloman'i Jesosy ny fampianarana mikasika izany fitiavana hatao ato amin'ny sekoly alahady izany. Fampianarana velona ho an'ny olona rehetra izay ao amin'ny fiangonana no kendrena amin'izany. Ho an'ny fiangonana loterana malagasy manokana na ny FLM manokana dia tanterahana ao anatin'ny kilasy dimy ambin'ny folo ny fampianarana ny olona rehetra. Ao amin'ny kilasy dimy ambin'ny folo no ampianarana ny olona rehetra, izany hoe ny ankizy sy ny tanora ary ny olon-dehibe dia zarazaraina ao anatin'ny kilasy dimy ambin'ny folo. Ireto avy ireo kilasy ireo: ny kilasy santatra, ny kilasy A1, ny kilasy A2, ny kilasy A3, ny kilasy B1, ny kilasy B2, ny kilasy B3, ny kilasy B4, ny kilasy D1, ny kilasy D2, ny kilasy E1, ny kilasy ED, ny kilasy F, ny kilasy olon-dehibe ary ny kilasy manokana. Ireo ilay kilasy dimy ambin'ny folo ampianaran'ny FLM ny olona rehetra izay voasoko azy ho zaza na ankizy sy tanora ary olon-dehibe. Ao averisika miaraka hoe ireo kilasy dimy ambin'ny folo ireo: santatra A1, A2, A3, B1, B2, B3, B4, D1, D2, E1, E2, F ary ny olon-dehibe sy ny kilasy manokana. Ary efa tena tadidinareo izy zany, tena efa tadidinareo izy zany. Atsangana ny tanan'izay amin'ny kilasy A2, maro be anareo. Ary amin'ny kilasy D, misy koa ianareo. Midika izany fa isika rehetra dia samy ao anatin'ny kilasy sahazantsika avy araka ny taonantsika ho an'ny fiangonana loterana malagasy. Olon-dehibe ary ny kilasy manokana, ireo zany no farany lehibe indrindra amin'ilay kilasy izay atrehintsika. Ary efa olona mahazo taona daholo moa ny amin'ireo ny ankamaroany. Tafiditra ao anatin'ireo kilasy rehetrarehetra ireo isika ny olombelona rehetra izay ampianarina sekoly alahady. Io ilay taon'ny FLM hoe Saloma. Fampianarina mikendry ny horenan'ny olona rehetra amin'ny finoanan'i Jesosy Kristy izay tompo sy mpamonjy izao tontolo izao ka haretany zoro vavolombelona amin'ny androm-piainany manontolo izay no atolotra amin'ireo kilasy ireo. Mikendry ny horenan'ny olona amin'ny finoana an'i Jesosy ary haretany zoro ho vavolombelona amin'ny androm-piainany manontolo, izany no ampianarina ao anatin'ireo kilasy dimy ambin'ny folo ireo. Zavatra tsy mora izany fa mafy sady sarotra satria hiatrehana sedra maro samihafa ary hiatrehana sy sedrana ady ihany koa. Koa andeha ro zay resika hoe manao ahoana moa izany ady mafy hiatrehan'ny sekoly alahady ao anatin'izany hoe fizoroana ho vavolombelon'i Jesosy Kristy noho ny finoana azy izay amin'ny androm-piainana manontolo? Izany no dirantsika faharoa eto, dinay hoe ny ady atreny sekoly alahady. Inona no ady atreny sekoly alahady? Izy aminareo morakizy no efa niady na nahita olona niady? Asangany ny tanan'izay efa niady na nahita olona miady? Efa samy nahita avokoa isika, mba tsy lazany hoe efa samy niady ka itsika reto. Fa ho marankizy, mifaninona moa ny olona miady? Mifanolotra vato mamy ve? Mifanolotra zavatra tsara ve? Oho, tsy izany. Fa mifamono na mifamely ka manao izay avoan'ny olona iadiana. Izay ihany no atao rehefa miady. Mifamono, mifamely, izay avoan'ilay olona iadiana no atao. Amin'izany dia ampiasaina ny tagnana na ny tongotra na ny fitaovana maro samihafa toy ny antsy, vato, hazo, inona koa?
efa maky, lefina, pasy, sinisisa maro be. Reny fitaovana ampiasainy reny, rehefa miady ny olona, rehefa miady mampiasa ny reny. Ilazany zany fa tsy mora ny atao hoe miady, tsy mora ny atao hoe miady. Manana hatetrehana tokoa isika resaka lalahady. Manana inona hoe isika? Manana ady hatrehana isika. Ie, misaotra anareo. Manana ady na miatrika ady isika resaka lalahady. Lazainy Paoly Apostoly raka izy. Fa ny fanahy ratsy izay eny amin'ny rivotra na ny devoly no fahavalo iadiantsika. Fanahy ratsy eny amin'ny rivotra na ny devoly no fahavalo iadiantsika. Iza hoe no iadiantsika? Misaotra anareo. Ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra na ny devoly izany no iadiantsika. Fahavalo masiaka io a. Raha Petera Apostoly no milaza azy amin'ny Petera voalohany toko fahadimy andiny fahavalo, dia lazainy hoe ny fahavalonareo dia mandehandeha mierina mitady tahaka ny liona, mierina mitady izay harapana. Tahaka ny liona mierina mitady izay harapana. Izany no ilazany Petera Apostoly ilay devoly fahavalontsika izay iadiantsika. Fahavalo tsy hita masony devoly rankizy. Ka tsy azo ampiasana ireo fitaovana voatanisa teo ambonin'ireo. Raha rivotra izy, rivotra tsy ho azonao kapaina, rivotra tsy ho azonao kapohana, rivotra tsy ho azonao tifirina. Ka sarotra be ny iadiantsika amin'ny devoly. Mampiasa fomba sy fitaovana samihafa anefa Satana rankizy na ny devoly amelezana antsika. Ohatra, ny fahoriana, ny fahatrana, ny fanenjehana, ny mosary, ny fitanjahana, ny loza, ny sabatra, ny aretina maro samihafa, eny hatramin'ny famonoanao faty aza, dia ampiasain'ny devoly zany amin'ny ady izay ataony amintsika. Ohatra raha jerentsika zao, ny nahazo ny Joba rankizy, ao amin'ny bokin'ny Joba, dia hitantsika fa tena nampahorian'ny devoly Joba. Ny antony dia zao, ny hanasarany ny Joba tamin'Andriamanitra. Tahaka an'izany koa, raha jerentsika ny tantaran'ny Adama sy Eva tao amin'ny famoronana, dia niditra amin'ny fahotana izy ireo rehefa niaona tamin'ny menarana, dia navily ny menarana ny tenin'Andriamanitra mba harahany Adama sy Eva ka hialany tamin'Andriamanitra mpanao izao rehetrarehetra izao. Koa noho izany, dia tena zavatra maro mihitsy no ampiasain'ny devoly mba hiadiny amintsika. Asa raha fantatrareo inona moa ilay aretina mandringana olona maro amin'izao fotoana izao? Inona hoe? Coronavirus na COVID-19. Io tokoa ilay aretina izay mandringana olona maro amin'izao fotoana izao. Ary fantatsika rankizy fa tena isan'ny fitaovana ampiasain'ny Satana izany mba hiadiny amintsika, mba handreseny antsika. Hitantsika fa mikatona ny fiangonantsika amin'izao na olona kely olatra amin'ny 50 izany no sisa vela ho ao am-piangonana ao. Izany dia efa azo lazaina fa isan'ny ady ataon'ny Satana handreseny antsika ny areti-mandringana izay voalazantsika teo. Betsaka ny tsy afaka mianatra sekoly lahy intsony, tsy mandre toritena ny fampianarana samihafa intsony. Tsara ve izany rankizy? Tsy tsara izany. Rehefa sy mivavaka isika na sy mianatra sekoly alahady isika dia mampalahelo ery isika ary malahelo koa Jesosy. Izany anefa no fitaovana ataon'ny Satana mba handresena antsika. Kendreny devoly amin'ny ady ataony amintsika ary sekoly alahady malala ny hanarahantsika ny sitrapony ka tsy rahantsika amin'i Jesosy. Tsy handrenesantsika ny tenin'i Jesosy. Fa izy aminareo moa ry sekoly alahady ny mbola mianatra sekoly alahady amin'izao? Mbola misy mianatra sekoly alahady ve amin'izao confinement zao na fiobohana zao? Ohatra ny visy sisa mianatra satria nahoana? Matahotra n'ilay aretina. Ary izy aminareo ireny mbola mitabataba rehefa ao am-piangonany? Raha sendra mahavavaka iny izy ny mbola mitabataba. Ohatra ny mbola misy mitabataba ihany a. Tandremo rankizy fa tetika maro no ataon'ny devoly amin'ny ady ataony amintsika ary ny fitabatabana am-piangonana, ny tsy faharetana miaino ny tenin'Andriamanitra sy ny sisa sy ny sisa. Reny dia ataony
mbahandreshena tsika ary ampelana tsika tao amin'izay sosy sy ny fivavahana izay rahantsika. Ataony apostoly hoe ady tsara ny finoana ity ady atresika sekolelahy ity, ady tsara ny finoana. Inona hoe nylazany Paoly apostoly azy miaraka venintsika? Ady tsara amin'ny finoana. Mihaino tsara kosa nareo a, ady tsara ny finoana. Izany tokoa ry sekolelahy namako no ady atresika, satria nahoana? Ady amin'ilay satana mikendry andevina ny finoantsika. Andriamanitra tenany anefa no miady ho antsika, izy no miady ho antsika na izy no mampandresy antsika. Ohatra raha amin'izay antsika zao amin'ny Eksodosy toko fefatra ambin'ny folo ny andininy fefatra ambin'ny folo, dia zao nolazain' Jehovah Andriamanitra ao amin'ny alalan'ny Mosesy: Jehova hiady ho anareo fa ianareo kosa hangina. Eksodosy toko fefatra ambin'ny folo andininy fefatra ambin'ny folo manao hoe aminaran'i Jesosy: Jehova hiady ho anareo fa ianareo kosa hangina. Averisika miaraka hoe ny anaran'i Jesosy, Eksodosy toko fefatra ambin'ny folo andininy fefatra ambin'ny folo manao hoe: Jehova hiady ho anareo fa ianareo kosa hangina. Koa toko lehibe ho antsika sekolelahady io teny io, iza hoe ny miady ho antsika? Ia, misaotra anareo. Andriamanitra na Jesosy rankizy no miady ho antsika eo anatrehan'ny devoly. Izany no ananantsika fanantenana fa sy maintsy sy andresy isika, satria ilay Andriamanitra tompony hery sy ny fahefana mpanao zao rehetrarehetra zao, izy no miady amin'ny devoly zay fahavalotsika, ary dia manana toko sika fa sy maintsy sy andresy satria miaraka amin'i Jesosy ilay mpandresy. Izany no idirantsika amin'ny zavatra fahatelo teo. Inona moa ilay zavatra fahatelo ianarantsika araka nylazantsika teo? Ny fandreseny sekolelahady. Misaotra anareo. Ny fandreseny sekolelahady. Izany ray zao no jerentsika rankizy. Toko lehibe nomeny Jesosy ho antsika, arak'izay voasoratra amin'izao na toko fahaenina ambin'ny folo ny andiny fahatelo amin'ny telopolo hoe: aty amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana, nefa matokia izaho efa naharesy izao tontolo izao. Any Jesosy ny fahefana rehetra, ka tsy misy afaka handresy azy, tsy misy afaka handresy zay mpanaradian'i Jesosy na iza na iza. Mba asangany ny tanany zay miaraka amin'i Jesosy aminareo ireo, ary to misy tsy miaraka amin'i Jesosy a? Asika rehetra kosa rankizy, ry sekolelahy malala, isika rehetra ny samy tian'i Jesosy hiaraka aminy, samy tian'ny hiaraka aminysika, satria ny fiarahantsika amin'i Jesosy no handresentsika ny fahavalotsika dia ny satana izany. Noho izay nataon'i Jesosy ho antsika sy natolony ho antsika, izany no handresentsika ny tenany natolony mba ho faty handresena ny devoly amin'ny tsanganany tamin'ny maty, ka hahatonga antsika ho mpandresy koa. Ary tsy izany ihany fa tolorany Jesosy fiadiana isika, fiadiana amin'ilay zavatra tsy hita maso dia ny devoly. Inona izany fiadiana izany? Voalohany amin'izany dia ny tenin'Andriamanitra. Io no hery, herin'Andriamanitra ho famonjena antsika, arak'izay voalaza amin'ny Romanina toko voalohany ny andininy fahaenina ambin'ny folo sy fahafito ambin'ny folo. Herin'Andriamanitra lehibe atolo no asika izany, ary lazaina fa ny teny dia sady velona no mahery. Manao ana hoe ny teny sady velona no mahery? Hitantsika izany amin'ny Hebreo toko faefatra ny andininy faharoa ambin'ny folo. Koa noho izany, ny fananantsika ny tenin'Andriamanitra ry sekolelahy malala no mahatonga antsika handresy ka handray ny famonjena izay atolotr'i Jesosy ho antsika. Ny finoanan'i Jesosy ilay zanak'Andriamanitra velona izay avy amin'ny fitorianan'ny tenin'i Kristy no entsika sekolelahady mandresy izao tontolo izao sy ny asan'ny devoly. Izany hoe rehefa omenantsika ny teny ampianarina antsika amin'ny sekolelahady, natoriana amintsika ka henoantsika tsara, dia omeny Jesosy ao anatintsika ao ny finoana. Ary dia izany finoana izany, io no entsika manamontsana ny herin'ny devoly ary ainantsika mandrakariva eo amin'i Jesosy. Hazavaina Tsipriana amin'ny Efesianina toko fahaenina andininy fahefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy fahavalo ambin'ny folo ireo fitaovana izay omeny Jesosy ho antsika ireo. Inona moa izy ireo? Fisikinana ny fahamarinana sy hitafiana ny marina.
fikiraroana ny fahavonoana panahy avy amin'ny filazantsara ka iazonana ny finoana ho ampinga ny fandraisana ny famonjena ka ivavahana mandrakariva amin'ny faharetana ireo izany no azo amitinana io fitaovana izay omen'andriamanitra antsika io izay manana hoivony ny tenin'andriamanitra raha zerentsika ny apokalipsy toko fahatelo ny andiny fahafolo sy ny toko faharoa ambin'ny folo andiny faraika ambin'ny folo dia ny teny filazanany amin'i kristy sy ny rany izany no andresentsika ilay mpiampanga antsika dia satana zany ny teny filazanan'i kristy miverina amin'ny tenin'andriamanitra ihany zany sy ny rany izany no andresentsika efa notsaraina ho resy raha teo moa rankizy eo anylohantsika sekoly alahady ny devoly ao amin'izaona toko fahaina ambin'ny folo ny andiny fahavalo dia lazaina fa efa voatsara ho resy ilay devoly fahavalotsika mazava amin'ireo rehetra ireo fa manana ny lanja ny lehibe ny fianarana ny tenin'andriamanitra sy ny fiainana amin'ny sakaramenta mba fantatrareo ve firy moa ny sakaramenta amin'ny fiangonantsika loterana ary sekoly alahady firy hoe roa mariny zany inona sy ny avy sakaramentany batisa sy ny sakaramentany fanasany tompo mahay kosinareo a noho zany dia mampandresy antsika ny fandraisantsika ny fianarana ny tenin'andriamanitra sy ny fanaovana batisa antsika ary ny fandraisana ny fanasany tompo ho an'izay efa vita confirmation mazava arak'izany fa rehefa mandre ny tenin'andriamanitra isika dia mandresy rehefa vita batisa natao batisa ny olona dia mandresy rehefa vita confirmation ka mandray ny fanasany tompo ny tanora dia mandresy arak'izany rak'izy dia tsarovy a fa resy zay rehetrarehetra tsy miaina na tsy makato ny tenin'andriamanitra resy zay olona tsy vita batisa ary resy zay tanora tsy mandray ny fanasany tompo mba tsangano ny tany anefa vita batisa sika rehetra kosa efa vita batisa ary ny efa vita confirmation efa maro ny vita dia tsarovy fa anoloran'i jesosy fandresenao antsika ny fanomezina nyireny zavatra reny kankatoavantsika azy iainantsika azy eo amin'ny fiainantsika fantatsika tsara fa ny ankizy mitabataba na ny ankizy kamy mianatra sekoly alahady mandresy fe reny ankizy ireny sa resy resy raha ankizy mitabataba ao am-piangonana ao am-pianarana raha ankizy kamy mianatra sekoly alahady ankizy mitabataba rehefa toriana ny tenin'andriamanitra dia ankizy resy zany fa tsy mpandresy atsangano ary ny tanan'izay ankizy resy mba tsisy kosa e sika rehetra ny samy hainy tsara ny tenin'andriamanitra sika rehetra ny samy mazoto mianatra sekoly alahady satria ny sitrak' jesosy dia sika hipetraka tsara rehefa ao am-piangona mihainy tsara ny tenin'andriamanitra mazoto mianatra sekoly alahady mazoto mivavaka isapotoana tsarovy ary fa antoky ny fandresentsika ny satana ny fiainoana tsara ny tenin'andriamanitra arak'izay verimberina hatrany ary ilana faharetany zany ary eo ihany koa moa ny fanajana ny batisa mba amin'ny fanasany tompo eo amin'ny fiainantsika manontolo ko rehefa atao ny batisa dia omeny jesosy fandresena zay olona atao batisa araka ny voalazantsika teo rehefa mandray fanasany tompo dia tolorana fandresena ny mpandraina ny fanasany tompo rehefa mianatra sekolady dia tolorana fandresena ny mpianatra sekolady rehetrarehetra noho zany dia tokony azoto amin'ireo rehetrarehetra ireo sika mba hiana mandrakariva amin'ilay fandresena atolotry ny tompo antsika izay mihaino tsara ny tenin'andriamanitra ao am-piangonana ary ka mazoto mivavaka mazoto manaraka tsara ny toriteny sy ny fampianarana soratra masina ataon'iray mandreny pastora dia mahazo ilay fandresena lehibe atolotry jesosy isak'izay mivavaka sika hoe dia mahazo inona mahazo fandresena isak'izay mianatra dia mahazo inona mahazo fandresena isak'izay mitabataba ve mahazo fandresena tsia tsy mahazo fandresena isika raha mitabataba ao am-pianarana na ao am-piangonana tsy salasalana ary fa andriamanitra mihitsy ny sekoly alady malala no manolotra fandresena ho antsika izy no manolotra fandresena ho antsika ary mazava tsara moa fa ny fandresena tolony antsika dia
fandresena sy eto amin'ny tany tiany fanmaharitra mandrakizay koa fandresena raisina avy amin'izay natolotr'Andriamanitra ho antsika ao amin'i Jesosy Kristy izany fa sy vokatry ny ezaka na ny asa izay ataontsika izy ireny manolotra fandresena ho antsika Jesosy na Andriamanitra izy rery ihany no manolotra fandresena ho antsika no izany tokony hisaotra an'Andriamanitra ve tsika sa tsy hisaotra azy tokony hisaotra azy tokoatsika satria apetra no toy ny mpandresady sika na dia mbola miatrika ady aza eto anivon'ity izao tontolo izao ity tsy ny loka eto amin'izao tontolo izao izany no izay mora levina io ny raisika mpandresy avy amin'i Jesosy fa ny satroboninahitra fiainana koa izay tsy mety levina fa maharitra mandrakizay izany hoe toloran'i Jesosy fandresena sika amin'ny ady eto amin'ity tany ity ary toloran'i Jesosy fandresena koa sika azontsika mandova ny lanitra izay lova ho an'ny mino rehetra izany no antony ivavahantsika izany no antony aretantsika amin'ny fianarana sekoly alahady mba hiainantsika mandrakariva amin'ny mahampandresy antsika ao amin'i Jesosy araka ny apokalipsy toko faharoa sy toko fahatelo dia tombontsoa sy lova sarobidy maro no atolotr'Andriamanitra antsika sekoly alahady mpandresy fa simba hoe zavatra kely takany hoe miady baolina kitra dia kopy anankiray no azo ao fa nasika zavatra maro reto no sationainy amin'izany fihinanana ny avy amin'ny azonaina zay eo amin'ny paradisan'Andriamanitra hitantsika amin'ny apokalipsy toko faharoa andiny fahafito zany simba hosomban'ny fahafatesana faharoa na sy ho very ny sekoly alahady mpandresy apokalipsy toko faharoa ny andiny faraika ambin'ny folo zany homena ny mana miafina sy ny vato fotsy izay tsy fantatr'olona hafa sy isika zay mandray asiana isika sekolady mpandresy apokalipsy toko faharoa andiny fahafito ambin'ny folo homena fahefana amin'ny zentilisa sy ny kintana fitarika andro isika mpandresy toko faharoa andiny enina amby roapolo fito amby roapolo amin'ny apokalipsy ary tsy zany ihany faraka ny fanevany ity isataona ity dia hitafy lamba fotsy ary tsy hovonoina eo amin'ny bokyny fiainana ny anarantsika sekoly alahady mpandresy izany manapory foana fa isika sekoly alahady mpandresy dia tena apetraka ho toy ny andry mihitsiny eo amin'ny tempolin'Andriamanitra ka sy ala eo tsony sika fa hosoroatana amintsika ny anaran'Andriamanitra sy ny tanànan'Andriamanitra dia jerosalema vaovao hitantsika ny apokalipsy toko fahatelo zany ny andininy faharoa ambin'ny folo ary ny amarana anazy dia izao avela hiara-mipetraka amin'i Jesosy ambonin'ny sendra fiandrianany isika tsara veraka izy miara-mipetraka amin'i Jesosy amin'ny sendra fiandrianany tena tsara zany zany tokoa isika sekolady rehetra mpandresy dia hiara-mipetraka amin'i Jesosy eo amin'ny tanakavanany ray ireo rehetra ireo ary milazana fa isika sekoly alahady maharitra amin'ny tenin'Andriamanitra dia tena mpianatra i Jesosy tokoa isika ka Andriamanitra no manolotra ny fiadanany ho antsika Andriamanitra no manome ny fandresena ho antsika sy ny amin'ny atao tany ihany fa ny any an-danitra koa ary izay filazana fa Andriamanitra izay ny lohalaharana amin'ny fampandresena antsika fa zokatry ny heritsika na izay ataontsika io no ilazana amin'ny andiny soratra masina anjara antsika etony hoe mihoatra noho ny mpandresy sika satria ilay tompo ny hery sy ny fahefana any an-danitra setatany ka hatrany any ambanin'ny tany aza araka ny filipianina toko faharoa ny andiny fahavaloka hatramin'ny fahafolo io no miady mba hananantsika zany fandresena ambony indrindra izany eto mpamarana ry sekoly alahady malala dia tsara mpahasirovina asika fa sarobidy amin'i Jesosy isika sekoly alahady sarobidy aminy isika ato nanomezina asika atao amin'ny fampianarana sekoly alahady ny teniny ny batisa ny fanasany tompo mba haretantsika mivavaka ka ho velona ao amin'i Jesosy mandrakariva manana ady amin'ny devoly anefa isika ka mila miorona hatrany amin'ny finoanan'i Jesosy zokisika izany no atony nanomezin'Andriamanitra asika ny fanahy mahery dia ny fanahy masina mba haretantsika ao amin'izany tenin'Andriamanitra izany ka hitoerantsika ao amin'i Jesosy tsy maintsy mandresy na mpandresy anefa isika sekoly alahady ary araka ny anjarantsika dia manoatra noho ny mpandresy aza isika satria nahoana miady ho asika mandrakariva aoka havanany ray Jesosy miady ka mandresy ny devoly
mba hanana sika izany fandresena sarobidy izany. Koa tomoera tsara sy miorena tsara ao amin'i Jesosy risako lelady namako. Fa manohatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiantsika dia Jesosy Kristy Tompo. Koa rehefa tamana ao aminy isika, rehefa mazoto miainy teniny isika, rehefa mazoto mivavaka isika amin'ny fiainantsika manontolo, dia ho tanteraka amintsika ny teny anjarantsika eto manao hoe sekoly alahady manohatra noho ny mpandresy ary voninahitr'Andriamanitra irery ihany ny fiainantsika manontolo. Aoka hivavaka isika. Misaotra anao izay ry Jesosy zokinay io, fa nomenao ho anahy ny teninao. Misaotra fa tena tianay ianao Jesosy, ka na dia miatrika ady amin'ny devoly aza izahay, dia ianao no miady ho anahy manolotra ny fiadiana maro samihafa amin'ny teninao sy ny sakarametanao. Hampandresenao anay ka dia hanananay ny fihoarana lavitra amin'izany fandresena izany, dia sy ny eto an-tany ihany no mampandresanay fa ho isan'ny vahoaky ny lanitra mandovany satroponinahitra koa izahay. Dia ho voninahitry ny anaranao no angatanay izany, ary fiadana sy fitenao fiarovanao anay sekolady rehetra manerana izao tontolo izao, amin'ny anaran'i Jesosy zoky. Amen. Mama, vavaka isika rehetra. Andriamanitra, raha sy zanaka ary fanahy masina, be fahasoavana indrindra, izay mihaino anay mandrakariva, na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana, izay andrenesanay koa ny feonao amin'ny alalan'izao toroteny tobilehibe ankaramalaza izao. Misaotra anao zay Andriamanitra,
na de mandar o futuro na charo traza neto me diz outro tudo já o nena naíti zai andaluvan vala na rede na mandinga na tukua canefa matuk mana na nausa hai aracante na o hindu já mumba na romana cariva ambaro para tungan para tapera no sul tudo já e tipo misturten zai atau ao anaten já o fatiaruva na fankala zana tuble biancara malasa já o na de atau amnelalani fazendo chapéu se feita lavra e ganhasa de matuki zahai faniteni não de tá a cansa bateruela camanindo na atam ne fushen fua ao camba hai hi hai no se hanrai zanten na usan zelemanjo amém se hai na hangina kati sauta na lemanjo amzoftua na tumbunandro omenantsika izao riavana zay mbola hahafahantsika midera azy sy mandreny tenina amin'izao fahatsiarovana ny isan-keritaona tobleibe ankaramalaza izao na dia ao anatin'ny fotoana sarotra aza isika dia fifaliana ho anay mandrakariva ny miarahavantsika rehetra amin'ny anaran'i jesosy manara-davitra ny isan-keritaona ny tobleibe ankaramalaza hiroso isika ry havana amin'ny tenin'andriamanitra izay anjarantsika amin'izao fotoana izao dia ho hitantsika ao amin'ny apokalipsy toko fahadimy ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahefatra ambin'ny folo ka izany dia toriteny faha efatra amby roapolo toy izao ary nyvaky ny teny amin'ny anaran'i jesosy ary hitako fa indro nisy boky voasoratra tao anaty sy teo ivohony voapetaka mafy tamin'ny tomboka sefito teo an-tanany ankavanan'ilay mipetraka teo ambonin'ny seza fiandrianana ary hitako fa indro nisy anjely mahery niantso tamin'ny feo mafy hoe iza ny mendrika hanokatra ny boky sy hamahany tomboka seny ary tsy nisy tany an-danitra na tetỳ an-tany na tany ambanin'ny tany na hasokatra ny boky na nahajery azy ary nitomany mafy aho satria tsy nisy hita miendrika hanokatra ny boky na hijery azy ary ny anankiray tamin'ny loholona nanao tamiko hoe aza mitomany indro ny liona avy amin'ny firenen'i jioda dia ny solofon'ny davida no efa naharesy ka hanokatra ny boky sy hamahany tomboka seny fito ary hitako fa indro teo afovoan'ny seza fiandrianana sy ny zava-mananaina efatra ary teo afovoan'ny loholona dia nisy zanak'ondry nitsangana tahaka nefa voavono nanatandroka fito sy maso fito dia ny fanahy fiton'andriamanitra ny rahy ny hankany amin'ny tany rehetra ary tonga izy ka nandray ny boky teo an-tanany ankavanan'ilay nipetraka teo ambon'ny seza fiandrianana ary efa nandray ny boky izy ny zava-mananaina efatra sy ny loholona efatra ambin'ny folo dia ny ankohoka teo anatrehan'ny zanak'ondry sady samy manana ny lokanga sy lovia volamena feno ditika azo manitra izy dia vavaka ataon'ny olona masina izany ary mihira firam-baovao izy ka nanao hoe hianao no miendrika haka ny boky sy hamahany tomboka seny fa voavono hianao ary ny ranao no nanavotanao ho an'andriamanitra olona avy tamin'ny foko pirenena rehetra sy ny samihafa fiteny sy ny olona ary ny firenena rehetra ary efa nataonao fanjakana sy ny mpisolona ho an'andriamanitra ireo ary manjaka ambonin'ny tany izy ary nahita aho sady nandre feon'ny anjely maro manodidina ny seza fiandrianana sy ny zava-mananaina ary ny loholona ary ny isany dia alinalina sy arivoarivo nanao tamin'ny feo mahery hoe ny zanak'ondry izay novonoina dia mendrika handray ny hery sy arena sy fahendrena sy faherezana sy haja sy voninahitra ary saotra ary zao zavatra rehetra izao na izay any an-danitra na izay ty ambonin'ny tany sy any ambonin'ny tany na izay any an-dranomasina mba amin'izay rehetra ao anatiny dia reko samy nanao hoe ho an'ilay nipetraka ao ambon'ny seza fiandrianana sy ho an'ny zanak'ondry ane ny saotra sy ny haja sy ny voninahitra ary ny fanjakana mandrakizay mandrakizay ary ny zava-mamanana efatra nanao hoe amen ary ny loholona dia nankohoka ka nyvavaka ray masina o manamasinanay amin'ny fahamarinanao ny teninao ny fahamarinana amen ry fiangonana malala ho aminareo mandrakarivany ny fahasoavana sy ny fiadanana
avy amin'andriamanitra rantsika sy jesosy kristy tompo, amen. Efa natolotra ireo ray aman-dreny antsika teo aloha ny tontolo nanoratana sy nahazahoana an'ity boky ity, koa dia hidirantsika avy hatrany ny hevitra fonosiny ity perikopediry havana. Ity toko fahadimy ity no mirakitra ny fahitana voalohany ho an'ny mponin'ny lanitra. Raha azohina ny fizotra ny tantara de zao, ao amin'ireo toko telo voalohany manko dia teny ho an'ny fiangonana fito no arosony jaona, zany hoe filazana zavanisy sy fananarana ary famporosiana ho an'ireo fiangonana fito ao asiminora. Ny toko fahefatra kosa dia anambarany ny tontolon'ny lanitra de ny ho avy. Ka manomboka eto amin'ity toko fahadimy ity no anambarany ny fahitany zay nataony ho an'ny olona rehetra. Ny mampiavaka ity toko fahadimy ity ry havana de izy nanolotra mivantana an'i Jesosy amin'ny maha-mesia azy, ka fitiny jaona amin'ny tantara famonjena mesianika izay nataony, de tohizany amin'ilay fahitana nitranga hatr'izay. Inona moa no ivo ny famonjena mesianika izany? Tsy inona izany, tsy akory fa ny fandresena ny fahafatesana ka anolorana fiainana mandrakizay ho an'izay mandray azy sy vita fihavanana amin'andriamanitra. Eo ampanomboana jaona ry havana dia mitantara ny fahitana ilay boky anankiray zay voapetaka mafy tamin'ny tomboka sefito. Teo an-tanan-kavana nipetraka teo ambony seza fiandrianana izay tsy iza fa Jehovahandriamanitra izany. Andininy voalohany mba hitantsika an'izany tenin'andriamanitra izany. Tsy nisy afaka namoha nefa io boky io hatr'izay. Araka ny andininy faharoa sy ny fahadimy zay voalaza eto, ary voalaza fa nalahelo i jaona ka nitomany. Io dia manambara zavatra tsy ho vitan'olombelona velively na zavaboary aveza, eny fa na dia ny anjely aza, tsy hafa tsy haha efa izany. Eo no hita amin'ny endrika alegorika ilay tantara mesianika zay hitatsika eto. Iza no hamoha io boky mihidy fatratra sy vita tomboka se io? Iza no hamahazy hahafahana manonona zay voasoratra ao? Ireo fanontaniana ireo ry havana dia mitovolanja amin'ny fanontaniana hoe ireo iza no handresy ny fahafatesana ka hamoha ny fiainana ho an-taranak'olombelona? Raha tsy resy tokoa manko ny fahafatesana dia tsy hisy ny fiainana mandrakizay. Eo indrindra no nitondroiny fa Jesosy no hamoha izany. Izy no ilay liona avy amin'ny firenena Joda dia ny solofon'ny Davida zay ambarany andininy fahadimy, sanatria tsy fanoharana amin'ny mahabibiny liona no hitarafana ny mesia eto ry havana, fa ny fananany hery sy fahakingana amin'ny fandresena ny fahavalo. Izany no mbola nanindriany eto hoe izy no efa naharesy ka hanokatra ny boky sy hamaha ny tomboka sefito. Fa ny akaipinoana tsy azo zongozonona io atolotry ny jaona io, satria atolony amin'ny fampiasana voambolana apokaliptika sy eskatôlôjika ny mahandriamanitra an'i Jesosy. Voalohany, nahavitany tsy vitany olona Jesosy. Faharoa, nandresy ny fahafatesana izy. Ity dia mitovolanja amin'ny filazana hoe nidina tany amin'ny fiaina tsy hita Jesosy. Matika ny aleviny, nitsangana tamin'ny andro fahatelo. Fahatelo, ary tonga izy ka nandray ny boky teo an-tanan-kavanan'ilay nipetraka teo amin'ny seza fiandrianana. Mazava ho azy ry havana fa amin'ny alalan'izany no ilazana fa tsy nijanona oloa tao am-pasana Jesosy, fa niakatra ny an-danitra ary niverina indray tamin'ny fitoerany dia eo ankavanan'andriamanitra ray tsy toha. Ary ny fahefatra farany, ambarany intelo ny fahamasinan'i Jesosy Kristy amin'izao perikopa ananantsika izao, amin'ny alalan'ny filazana intelo misesy tokoa manko ny isa fito, dia ilay zanak'ondry nitsangany tahaka nefa voavono nanatandroka fito sy maso fito, dia ny fanahy fito n'andriamanitra ny rahina hankany amin'ny tany rehetra. Tsindriana tsara eto ny hoe tahaka nefa voavono, satria nokasainao vonoina tanteraka izy
ary maty tokoa izy saingy tsy nahatana azy zany fahafatesany zany vokany de zao ny ankohoka ao natria ny zava-mananaina rehetra sy ny voahary manontolo sary teny ihanyny hoe zava-mananaina efatra sy ny loholona efatra ambin'ny roapolo de ny ankohoka teo natrehan'ny zanak'ondry fa ny isa efatra ny havana araka izay efa natsidika tamintsika dia manondro ny voahary manontolo ka ho anatin'izany ny olona sy ny tany izay nanalana azy ny roa ambin'ny folo kosa ry havana dia manondro ny vahoakan'andriamanitra ka ny fiverenany indroa ho lasa efatra ambyroapolo eto dia marika ny fampiatiana na inclusion zany hoe tsy ny israely ara-pirazanana ihany fa miampy ny israely vaovao koa de zay rehetra nandray an' jesosy na inona ny firazanany na avy aiza ny fiaviany na inona ny lokon'ny fiodirany na inona ny saranga misy azy eo anivon'ny fiarahamonina manomboka eo amin'io andinin'ny fahavalo ry havana ka hatramin'ny andinin'ny fahefatra ambin'ny folo farany no ahitantsika ny atao hoe doxologie messianika zany hoe ny fiderana sy ny fanandratana ny messia raha dinihina tokoa moa io andinin'ny fahavalo inona no mba hifandraisantsika lokanga sy lovia mety misy ihany ny sangisangy hoe samy aza atao zava-maneno fa izao kosa ny lokanga dia mariky ny fiderana ary ny kapoaka sy lovia kosa dia mariky ny fisaorana ka ny fampiasana ireo fitaovana roa ireo ao amin'ny tontolon'ny lanitra dia anambarana ny mino fa fiderana sy fisaorana ny mesia no mameno ny fiainana mandrakizay ary satria efa tsy hisy ny fisoronana intsony any an-danitra dia tsy mitombona ny handraisantsika arabaky teny ny fampiasana ny didikazomanitra fa ny tena holazaina eo dia ny hoe vavaka sy fiderana ary fisaorana na tononona io na ankira io na solom-panatitra atao fa tsy hisy intsony ny fisoronana ko ambety teny ao anatin'izany fiderana sy fisaorana zany ry havana ny asa fanavotana izay nataon'ny mesia izay anolorana môdely araka ny andinin'ny fahasivy manao hoe hianao no mendrika haka ny boky sy hamahany tombokaseny fa voavono ianao ary rahanao nanavotana ho an'andriamanitra olona avy tamin'ny fokom-pirenena rehetra sy samy hafa fiteny sy ny olona ary ny firenena rehetra isan'izany izaho sy hianao izay mihaino izao tenin'andriamanitra izao ka tsy ny olona ihany no hanao izany fiderana izany sy ny fisaorana izany fa nareo anjely koa aza araka ny andinin'ny fahafolo ka hatramin'ny roa ambin'ny folo dia manao izany fisaorana sy fiderana any an-danitra izany endre tokoa moa ny fitiavan'i jesosy antsika inona moa no tombony ho azy tamin'ny nahatongavany hoe tian-tany ka hijaly inona ny tombony ho azy amin'ny fandaozan'ny lapa sy ny voninahitra ka nanekeny ho faty tsy ho azy velively ny tombony satria izy efa nanana ny zavatra rehetra fa ho ahy sy ho anao no nahatonga izany rehetra izany ka isika no asaina hiantso feo mahery ianao hoe ny zanak'ondry izay novonoina de mendrika andray hery sy arena sy fahendrena sy faherezana sy haja sy voninahitra ary ny saotra amin'ny andiny ny faharoa ambin'ny folo ka tsapanao tokoa ve ny hasarobidiny zany famonjeny jesosy zany raha fantatrao ny halehibeny zany fitiavan'i jesosy ianao izany dia ho feno vavaka sy fisaorana sy fiderana ny fonao manontolo ary atomboha eto an-tany zany ka mbola hitohy hatrany an-danitra ity moa dia asakasaka izay tsy mazoto mihira zahay pastora aloha dia mankasitraka fa misy ny kristiana ary mahita ary mahita mahatsikaritra fa misy ny kristiana tsy mazoto mihira ao am-piangonana raha mandeha ny hira atao fiderana ampiangonana dia mangina ihany kanefa dia mampirisika antsika kristiana amin'ny alalan' izao tenin'andriamanitra izao mba hatsiaro fiderana noho ny zany famonjena lehibe manomboka eto amin'ity fiainanytika hatrany an-danitra fa nahoana tsy manakambara ve ianao ao anatin'ny soa rehetra vitan'i jesosy taminao na dia ny fahitanany amin'ny ho avy aza dia ity tantarainy jaonay ity ry havana dia efa nanolotra sahady ny tokony ho fiainantsika ny mino ary mazotoa mideraka misaoraazy ny
famarana ny jaona ny fahitana ry havana malala ao amin'ny tompo dia ny fanambarana fa ny famonjena vitan'i Jesosy dia tsy mba ho an'ilay olombelona ihany fa ho an'ny voahary manontolo. Fa fantatsika hoy Paoly ao amin'ny Romanina toko fahavalo ny andininy faharoa amby roapolo ka hatramin'ny andininy fahatelo amby roapolo fa izao zavatra ary rehetra zao dia miara-misento sy miara-marary toy izay efa hiteraka mandraka ankehitriny samy ao ampiandrasana ny fahatanterahany zavatra rehetra. Iza moany tsy hiaiky fa miara-marary tokoa isika, iza moany tsy alahelo amin'izao fikatonany fiangonany zao, iza ny tsy hontsa raha nayreny ny vaovao ratsy ny fanelisesy nahazo antsika ifelemo reny ireo ray aman-dreny be izay miala tamin'izao fiainan' izao. Miara-misento sy miara-marary tokoa isika, nefa aoka tsy hitanondrika isika ry havana, tsy hokivy, tsy hamoy fo, tsy handao ny fanantenany. Fa Jesosy Kristy de efa naharesy ny aretina rehetra ary hatramin'ny fahafatesana mety misy amintsika mahatsiaro menatra rehefa isoiny jentilisa hoe aiza zay andriamanitrareo, aiza zay Jesosy nareo zao, aiza le Jesosy tomponareo no tsy miaro anareo amin'ity coronavirus ity. Dia mijoroa ry havana ka lazao fa velona Jesosy Kristy tompontsika ary velona ny mpamonjy atsika. Ary tsy ty tany ity no hitoerana mandrakizay fa fandalovany ty tany ity araka ny teny ihany hoe raha amin'izao fiainan' izao ihany no hanantenantsika ny Kristy dia mahantra indrindra noho ny olona rehetra isika. Ary Jesosy koa amin'ny Jaona toko fahefatra ambin'ny folo dia efa nanampanantena fa andeha aho hanamboatra fitoerana ho anareo izay misy ahy no misy anareo koa. Na ny kristiana na tsia rehefa atao hoe olombelona dia mandalo izany varavarana ivoahana izany. Jesosy kosa dia efa nanomana fitoerana tsara lavitra mihoatra noho ny arivo amin'ity tany fandalovana ity. Ka amin'ny fotoany ho any hahatanterahany zavatra rehetra fa tsy araka ny sitrapony olombelona koa dia ho ampiandrasana ny parosia isika ilay andro sy ora hiverenany tompo indray. Mandra-pahatongan'izany isika dia sedray ny eto an-tany araka izay hitatsika eo amin'ireo boky apokalipty amin'ny filazantsara. Maro ny zavatra ho sedraintsika, hisy ny mosary, hisy ny ady an-trano, hisy ny firenena mamely firenena, hisy ny arety mandringa ary ampahafantaran'i Jesosy atsika. Fa izy koa ny fanandrehana mafy manjony kristianina. Izany rehetra izany ry havana dia ho sedraintsika miandoha amin'ny fahataperan' izao tontolo izao ary ampahafantaran'i Jesosy atsika fandalovana izao fiainana izao. Ka ny voary manontolo dia miara-misento sy miara-marary miandry izany. Faritan'ny Jaona nefa amin'ny antsipiriany kokoa izany teniny Paoly izany ao amin'ny fahitana natolotra azy ka hoy izy, ary izao zavatra rehetra izao na izay an-danitra na ety ambonin'ny tany sy any ambanin'ny tany na izay any an-dranomasina mba amin'izay rehetra anatiny dia reko samy nanao hoe ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy ho an'ny zanak'olona ny saotra sy ny haja sy ny voninahitra ary ny fanjakana mandrakizay mandrakizay. Dia voninahitra ny ho an'Andriamanitra ray zanaka ry fanemasina zay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay raiso ny fitahiana. Koa aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanemasina. Amen. Thank you.
fuzani tidina vamuze na mua nisalaze. Vamos en la rúa, ni salmate.